Magnano mbola tsara antsika jiaby magnaraka page ny Zoky Vonjy. Zoky Vonjy, zokin'olo jiaby. Misy koragna hely tiako atao. K'aza gaga banireo raha za devant-na piano-na. Za koa fa misy raha ma-stressé za, ato za mikoragna, ato mironoko mélodie-na. Zay. Zao mbola misy tsy mahay, za sady arrangeur, auteur compositeur sady manager, producteur événementiel, jiaby jiaby momba izy ty aminahy ato. Zegny, za mamorogno, za manôratra, za koa mihira, za koa mampihira, za koa mitantagna. Tsy agny raha tiako volagniny. Aleo moe malôha za ahaizanareo zandriko jiaby fa za tsy tezitry. Aleo moezagna le izy satria misy ny ohabolana magnanjy Lalitry koa lefika, fery takôfagna. Ah, za mivolagna eto niany raha magnanatra fô boka sana. Fagnanaragna anao voalohany, anao koa olobe mipitreha mipitraha amin'ny maha olobe anao. Ny traikefanao aza simbatigny amina raha mandalo niany. Dikan'izagny, anao ka tianao hajain'olo, hajainy hafa. Anao tsy hajain'olo anao ka tsy magnaja olo. Fa raha ataonao fogna avalin'olo aminao amaregny. Niany anao manevateva olo amaregny, tivitivain'olo ka anao. Izay nafafinao fô jinjainao. Tiako resahigna eto, mandeha amle olobe tia mivolambolagna agnaragna anah agnaty facebook, tia manoratra agnaragna anah agnatin'ny publication nazy nefa za tsy miady amin'olo havako ô! Zoky Vonjy tsy hiady aminao na ino raha volagninao. Misy raha mampalahelo anao nataoko, volagno aminah en face fa tsy magnino. Fa fahitako azy problème nday iadivanao aminah tsy problème za tsy hiady aminao. Satria atsika tsy mitovy anao olo malaza, anao olo manamboninahitra, anao olo hain'olo erantany mitondra la musique teran'izao tontolo izao. Tsy za niany andeha iadivanao ataonao fangalagna ataonao fitaovagna andeha andeha angalanao faninao magnaratsy za. Nivolagninao aza taloha ah io lany vola be kio be nalako kiboko mon frère tsisy ino karaha iadivanao aminah i tsy karaha zoky vonjy taloha taloha za be kibo mamparary fônao izy igny ataonao manambola tsy mitovy fomba fijery atsika mon frère Fa anao ndreky olo hajeko. Hiranao nitondreko voalohany tamin'ny clavier ty. Hiranao ty clavier nafa presque 20 taogno ty tsariako fa ato nagnomezako melodie za. Za mety tsy hainao mitantara anah fa za fo mahay tantara anah parce que za tsisy compte à rendre aminao za tsy mila miwerawera zo. Samby niaigna tagnatin'ny monde-n'ny la musique atsika frère anakahy. Nino fa 40 taogno tanaty lamozika za doko mbola à peine 20 ans natombo zaza ary nankalaza zaza natombo olo nagnamia asa olo natonga zare mavelon-tegna tsy mandeha mangataka cela veut dire que namokotra ny raha nataoko tianao musique ataonay tsy magnino tsy tianao musique ataonay tsy magnino fô atsika Samy managna olo tia azy, samy managna izay maha izy azy raha musique raha volagniny. Za tsy mitovy aminandre. Za tsy hitovy aminareo satria nanareo olona manana traikefa eran'izao tontolo izao. Fa ny anah de tsotra. Mitaiza zandry za Nataoko ny mampalaza zareo. Tsy artiste artiste reo aminao tsy mampaninona, anao manko miteny hoe tsy artiste Tence Mena, tsy artiste Big MJ, manaonao fahatany, tsy maninona zany zay fieritreretanao anazy, tsy maninona, anareo artiste, teniteneninareo ny olo manana un million d'abonné, tsy maninona, ny anareo 100 millions d'abonné, inona problème? Fa za mon frère tsy hiady aminao, avelanao Business nao ataovy anatin'ny raha ataonareo fa za tsy anatin'io. Fomba fijerintsika tsy mitovy, tsisy problème. Za tsy ary niteniteny anaranao anatin'ny Facebook, même une fois. Satria tsy droit-ko zany, ka tsy droit-nao koa miteniteny anarako anatin'ny Facebook. Tsy tezitra zaho a, ary tsy hiady aminao na oviana na oviana. Za tsy miady amin'olo. Efa nataoko ady mon frère a. J'étais en France, j'étais en Europe. Niady za, tsy tantaraiko aminao ny tantarako, tsy nahita fahasoavana. Mandaminy ny ataoko ato. Ka anao koa misy problème am tsy fitovian'ny kevitra tsika mba hajao ny fifamisamihafana ny fisamihafana hajao anao tsy ampianariko zegny zoky e olobe anao Imehezako za tsy hiady aminao za tsy manonona agnarana anao fa anjaranao mahay azy na ino problème ary mbola eto za mivôlagna ka misy raha tsy tianao nataoko mety ny Ny fahombiazako mety tsy mety aminao Tsy problème zay fandehana amin'ny Zagnahary fa za ndraiky fogna aminao Fogna aminao za mon frère, grand frère Fogna aminao za koa tsy tianao raha nataoko Misy olobeko mipetraka agnilanao anao miteniteny za io Misy olobeko io, hajaiko io, tsy anagnako maro io Jajoba agnarany, tokony kely satria zokiko Agnilanao izy, za tsy hiady amin'io na mitovy hevitra anareo Fa tsika tsy mitovy fijery. Problème tsika OMDA. Anao manana fomba fijerinao envers OMDA. Za tsy mitovy fomba fijery aminao. Ino problème? Tohizo business nao amin'ny OMDA raha ohatra ka ao no mahatsaratsara anao rahalahy. Fa za aza ataonao fitaovagna ndray resahanao resaka OMDA. Fa za tsisy olo mi-exploiter za amin'ny hevitrinà. Libre za miteny izay tiako tenenina. Mpikambana aminao midaza Mandoa latsakemboka isaka ny tany andehananay manao concert. Tsy nahitako vokany izy dia miteny za non alamininareo zavatra efa tsy mety. Fa anareo mahita izy milamina dia anareo zay. Milamina be ny fitantanareo amin'dahy rangahy jereo artiste atsika avy malaza. Nefa tsisy ninoninona. Za tsy tena anaran'olona. Milamina zany fitantananareo amin'dahy. Tsy anjarako andeha hanao audit anareo. Fa ny zava-bitanareo sy izay fiantraikany amin'ny artiste maro be tsy miraharaha i Omda satria tsisy vokany amindreo vola foana alaina Omda de avy eo zareo tsisy retour. Zany ny problème ny artiste jeune zay tanatin'ny génération folo taona tato ho ato. Soloko tena zany satria za zokindreo fa zareo tsy andeha hiwalawala aminareo zokibe ary za koa tsy miwalawala aminareo fa manazava io problème io an omda ny tenenina zay teneninareo eo de marina satria nareo anatiny ao fa ny hevitro zay avoako ça me concerne que moi et ny olona zay tantaniko afara. Aza miteny anareo nareo no tena favori raha favori nareo tsy maninona zany favori nareo zoky be nareo ny henjana tsy maninona zany fa aza adino fa i artiste aby entinay ireo mamory olona dix mille vingt mille personnes amin'ny toerana andehanana agny fa tsisy dikany aminareo tsy maninona nareo foana ny izy nareo ny top ekeko zay ekeko grand Grand enao zoky a! Za zoky vonjy miteny an'izany, mbola tsy naniratsira ny anaranao ary mbola tsy niteniteny anaranao, tu es grand, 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 respect aminao. Ny vitanao tsy ho vitanay zandry afara. Fa ny anay dia manao zay mba ahavitan'ny zandry afara mamelon-tena. Manambola zareo, mamelom-bady aman-janaka reo, mamelona zaza manodidina zareo zareo, mamelona ny fanina ndray zareo, mahafalifaly ny fanina ndray zareo. Za tsy andeha definir aminareo hoe mahay re na tsy mahay, tsy any. Ataonareo tsy mahay reo tsy maninona, ataonareo tsinontsinona reo tsy maninona, fa misy fanina reo manaraka andreo. Respecteko zany. Tsika zokibe samy manana ny maha izy azy fa ivalianao amin'ny teny ratsy zany atao fa za tsy miteny ratsy vavako fady miteny ratsy. Manaja anao za zokinakahy. Mbola averiko aminao zany manaja anao za ary manaja anareo zoky rehetrarehetra nametraka ny taran'ny lamoziky ty fa lamoziky zany tsisy farany. Tapitra ny anareo mandimby koa eto, tapitra ny eto mandimby koa ny génération vafara miova io fa tsy andeha hifanaraintsika eto. Fisamihafana tokony respecter-ntsika, za tsy ho anao. Hitanareo lavitondro ty? Ty kapetaka eto, milliard milliard olombelona atsika tsisy mitovy nanaovan'Andriamanitra anao. Dik'izany tsy hitovy atsika raha nataontsika hoe on n'est pas le même éducation. Fomba fijerintsika tsy hitovy. Fa za aza forcer-nareo hanaiky zay zavatra mety aminareo any. Tsy mety amiko izy zoko manokana zany. Tsy mety amiko. Teneniko anareo an! Ny fitantananareo ny OMDA tsy mety amiko ary mety maro olona anontanio artiste maro be ireo. Tsy mety namoaka vava Wadasiono tsy mety aminy OMDA. Maninona? Tokony eritreretintsika maninona Wadasiono tsy mety aminy le zavatra. Y a pas que moi. Y a beka artiste baka avaratra fa artiste avy eto maro be tsy matoky tsy mahita fizany le OMDA. Amboarina miaraka le izy. Za tsy miandany ankilany andaniny. Fa raha tsy mety izy dia ovana, raha tsy mety fanovana izy dia tananareo any mandrapahafatinareo. Fa anarako azo entinareo anatin'ny business nareo. Za tsy miditra amin'izay anaovanao azy any. Anarako esory tenitenenao amin'ny Facebook. Fa raha tsy mety aminao dia teneno anjaranao zany fa teneniko aminao foana zokibe a. Tsy mba fa ampy anao miteniteny anarako io. Tsy mba fa mety zay. Za tsy tezitra. Fa ny hafatra apetrako amin'izany, aza miady amin'olo tsy miady aminao. Aza miteniteny olona tsy miditra amin'ny problème-nao. Aza mitsakaraka biby anaty lavaka fa mahazo problème. Olona miady aminao raha tsy miteny tsy hainao ny ambadika any fa anao ma milaza anao ny tena henjana ka henjana anao marina zany iza moa aresanao eto tsisy fa tsisy zavatra mandrakizay ambony tany eto mon frère. Zany, za tsy hamala anao, za tsy hiteny anao, za tsy hiady aminao, zoky vony tsy miady amin'olona, matokisa anao fa za tsy hifamaly vava aminao. Mahita anao za meme satria za tsy raha misy zavatra vozoko, za tsisy olona atahorako eto na iza na iza satria za tsy manao ratsy olona. Raha miteny amiko anao, ratsy aminao ny zavatra ataoko, tsy mety aminao angamba ny anako, tsy haiko, tsy haiko, za tsy hiady aminao. Fa ajanony foana ny mitenitenina anatin'ny Facebook. Zay foana. Aza miteniteny anarako anao. Raha tsy tianao ny zavatra ataoko aza tenitenenina, aza atao fitaovana ny anarako rahalahy. Fa za tsy ary niteny anaranao. Tsy ary niteny anaranao za. Zoky vonjy zokin'olo jiaby. Mandamina ny ataoko ato ary miresaka ny fahitako azy. Resaka homme d'âne tsy itiavanao anah. Tazomy ho anao mandrakizay. Fa raha mety io dia tsisy problème. Za tsy solontena artiste eto fa mandehana anao manontany artiste tsirairay zay lazainao fa tsisy dikany. Zay ngamba fa sao dia lava loatra, zoky vony zokin'olo jiaby, aza miady amin'olo tsy miady aminao, aza mitady problème amin'olo tsy miady aminao. Fa tazomy ho anao raha ohatra ka tsy mitovy ny hevitra anarako olona tsy miteny anaranao aza tenenina. Ilay miteny anaranao any teneno fa za zoky vony tsy ary ni prononcer anaranao meme une fois. Misaotra antsika jiaby nanaraka ny Facebook.